Tondro molotra. Tantara nosoratan'i Raja Jean Rivo. Hovelomin'ny Nofy, Solofo José, Christophe Rabearimanana, Ulick ary Zoma Mirina. Miaraka amin'i Saholy. Mandray feo, Noely. Mandrindra ara-teknika, Onja. Manatontosa, Solofo José. Hono ary dada? Ahoana izay anaka? Efa manambady aman-janaka ihany amin'izao fotoana kanefa be ny zavatra tsy dia tsaroako loatra tamin'ireny fotoana ireny satria mbola vao 10 taona ka hono aho azonao tantaraina amiko ve ny taona 1948 izay nahavoafatopatotra anao mpikomy ka saika nahavoaheloka anao ho faty? Eny se. Nefa notahian'Andriamanitra soamatsara ihany moa ianao dia afaka. Mba tiako ho raiketina ho tantara mantsy e. Aa, raha mahaliana an'se dia tantara aho. Tsara tokoa izany mba hahalalan'ny zanaka amam-para fa nijaly ange vao nahazo ny fahaleovantena e. Zay mantsy hoa. Be mantsy ny tsy mety mino nefa tsy tongatonga ho azy izany. Marina izany. Kanefa na eo aza izao fahaleovantena azontsika izao dia mbola tsy mitsahatra ny manozongozona hampianjera ny fanjakana foana ny mpanjanaka amin'ny fomba ratsy samihafa satria tsy afaka ao an-tsainy ny fanjakazakana tamin'ny harem-pirenentsika izay tena matanjaka tokoa. Dia tsy mba manana ny maha isika antsika mihitsy izany isika? Asa! Amiko dia mbola mety ho lavitra izany satria. Mbola misy ireo saribakoliny eto amintsika ka manisy elanelam-pihavanana tsy mety hihaona amintsika Malagasy. Humm. Dia inona izany ny faran'ity tanindrazantsika ity ry Dada? Avelao aloha hitantara dia ianareo tanora no tompon'ny fahefana hitady ny vahaolana amin'izany. Fa zay moa efa miha-trotraky ny ady natao tamin'ireny taom-panjanahantany ireny. Ka makasa izy se dia henoy tsara aho. Ambatoboay ny volana mey 1948 dia nampiantsoin'ny lehiben'ny distrika Monsieur Delorme aho. Nampiantso anao aho noho ny antony hafahafa ihany araka ny nandrenesako azy. Andro tsy fiasana rahateo anio. Efa fantapantatro ihany io siosio io Andriamatoa lehiben'ny distrika ka dia apetrako aminao re ny fanantenako e. Indrindra koa ny amin'ny hoavin'ny fianakaviako. Eny ary. Ny fanontaniako aminao dia izao. Moa marina tokoa ve fa mpikambana ao amin'ny MDRM ianao? Moa ve tompoko izay tokoa ny finoanao momba ahy? Valio aloha ny fanontaniako e! Satria izaho izao no manontany anao. Eny ary tompoko. Tsy MDRM aho ary tsy amin'ny antoko hafa fa dia ny asako sy izay hiafaran'ny fianakaviako no tadiaviko hihatsara hatrany. Tsapako dia tsapako tokoa izany hatramin'izay taona maro niarahantsika niasa teto izay an, ary nanome vokatra tsara ao amin'ny fiainam-bahoaka ianao. Kanefa efa mihoatra ny tokony hiadidiako ity zava-miseho ankehitriny ity. Tsy hitako intsony moa tompoko izay hanamarinana ny tenako satria fantatrao tanteraka ary eo am-pelatananao daholo ny dossier momba ahy. Ka dia izay no ilazako hoe miankina aminao ny asako sy ny hoavin'ny fianakaviako. Ka tsy izaho ange Andriamatoa Chef de quartier no fototry ny fanamelohana e! Fa mba zendana ihany koa naharay io fitoriana io, ary hatrany ambony mihitsy no nahazo izany, ka dia. Nanafatra ahy handefa anao ho tsaraina any Antananarivo. Araka ilay nolazaiko anao teo tompoko, tsy manan-ko lazaina mihitsy aho ka dia ianao sisa no mandinika izay momba ahy satria teto aminao aho no niasa hatramin'izay ary nanome fahafaham-po anao tamin'izay asa rehetra nataoko mba ho tombontsoa ho an'ny vahoaka malagasy. Mahafinaritra tokoa ny fahatsoranao an! Nefa tsy afa-manoatra noho io fanapahan-kevitry ny lehibe io fa dia tsy maintsy mandefa anao hotsaraina. Hum, tsy misy fanazavana hafa azo atao intsony izany tompoko fa dia ny mandeha ihany mba hahitana ny marina. Ka za koa nge ry ingahy chef quartier mena ambanin'ny mena e! Manaja lehibe aho. Eny e, andeha aho kanefa mba azoko atao ve ny mametraka fanontaniana aminao tompoko? Zonao izany fa tsy maninona e. Inona izany no mba eritreritrao noho isika efa niara-niasa ela be izay nefa tsy mbola nisy ahiahy sy fahadisoana? Ny hevitro dia izao e. Eny tompoko. Hiaro anao araka ny dossier misy eto amiko aho saingy tsy afaka hihazona ary tsy manome toky tanteraka anao fa miandry izay baiko avy any amin-dry zareo. Na izany aza anefa hanao izay azoko atao rehetra aho. Dia misaotra indrindra Monsieur l'Administrateur na dia izay ihany aza. Sitrako dia sitrako tokoa ny fiarahantsika niasa hatramin'izay satria nahavaha olana maro. Ka ahoana moa no tsy mba ezahako hanavotra anao raha mbola misy hevitra ihany koa azoko atao? Dia mbola mamerina ny fisaorana anao aho tompoko. Tsy misy fisaorana izany fa dia fanirian-tsoa no ataoko aminao. Bonne chance. Mbola misy fanontaniana kely indray azafady tompoko. Apetrao fa tsy maninona. Ah, ahoana moa izany tompoko, ho tapaka ve ny karamako? Mbola tsy misy filazana nataoko momba an'izany ka. Za aza izao no hanontany anao hoe azoko omena ny vadinao ve ny karamanao? Izay mihitsy no tokony ho izy tompoko, nefa mba hanomezana ahy ihany atao vatsin-dalana sy izay mba ho vola am-paosy fa mety hisy ilana izany ihany. Raha ny frais-nao sy izay sakafonao an, dia tsy miantoka an'izany akory ianao. Fa fiara miaramila no hitondra anao ary mety any amin'ny mpitandro ny filaminana no apetraka. Ah, dia tsy mba misy azoko ividividianan-javatra ilaiko amin'ny tenako ve tompoko? Za no hanome anao an'izany fa aza malahelo foana ianao ka. Hay, ny zavatra iray angatahako ihany koa tompoko dia Ny mba hiarovana ireo vady aman-janako sao dia hanaovan'izay nitoritory ahy an-kasoparana amin'ny tsy maha eo ahy. Mandehana am-pilaminana ianao fa efa ho an-dohako daholo izany rehetra rehetra izany. Ah, misaotra indrindra re tompoko. Fa ankoatr'izay sao dia misy dossier ilainao alohan'ny handehanako? Toroy ahy fotsiny ny fitoerany dia omeo ny lakile amin'ny birao an, fa Raha misy moa ny ilaiko, ny lefitro no irahako any. Fa zao an. Eny tompoko. Afaka hitady borizano hilanja rahampitso ve zany ianao zao? Hanao tournée mantsy aho. Afaka ka. Ary rahampitso maraina izy ireo no tonga eto aminao ho tarihan'i Manjakavelo. Olona efa fantatrao tsara io. Zay ange no tsy hahafozako anao monsieur le chef quartier e. Tsy mba manasaro-javatra izany fa vetivety ny zavatra atao rehetra dia vita. Izay ihany ve tompoko? Efa zava-dehibe izay ka zao, makà aina tsara aloha dia mifanafatrafara amin'ny fianakaviana tsara. Kanefa tandremo ny manakivy azy ireo a! Eny e, tsy maintsy maka hery tena sy mivavaka amin'Andriamanitra ihany no fiarovan-tena tsara indrindra. Rehefa avy teny amin'ny lehiben'ny distrika ary se ry vao nampahafantatra anareo mianaka. Ay! Tadidididiko ihany ireny ka. Tohizo ary e. Nalain-day komana aho rehefa avy eo, dia hoy renin'i se. Ary maninona hoa ianao no tsy mahinan-kanina e? Tsy efa mba nahalany be ve aho io e? Zao ve ny laninao tsy ho noana? Sady ie ty ianao toa ohatran'ny be ahiahy zany. Sa marary? Sa. Humm, lasa lavitra loatra ny fisainanao ka manahirana ahy ny hamaly ny teninao e. Ka za ange no mila harary an-doha mijery anao toa lasam-borona eo e. Mazàna anefa ianao an mba miresadresaka ihany. Na dia mba nisotrosotro miaraka amin'ireo namana sy mpiara-miasa aminao. Humm, marina izany ry Bako fa tsy fantatrao ny tena mahazo ahy amin'izao fotoana izao. Izay indrindra no tokony tsy hanafenanao izany amiko. Inona fotsiny moa maha mpivady antsika raha dia hifanafina amin'ny manjo? Izany no tokony hifanampiana. Ka vonona ianao izany hanatanjatsaina tsy harary fo hihaino ahy? Ka rehefa izay ve Razaka ny zava-misy eto amin'ny tokantranontsika, inona no tsy heretako? Inona no tsy hampiononaniko ny foko e? Raha milaza ny marina ianao? Ny tampoka no tena tsy zakako fa rehefa mba hampahafantarina kosa dia tsy maintsy manamboatra ny fisainana. Eny ary fa tena vady tsy mahafoy tokoa ianao. Nakamban'Andriamanitra isika Razaka ka tsy maintsy apetraka eo aminy foana ny tokantranontsika amin'ny alalan'ny fifandeferana sy ny fifanarahana. Hum. Izao ary no izy ka dia mahereza ary atanjao tsara ny saina. Fa inona loatra anefa izany e? Izao e. Hum. Misy nanondro molotra ahy ho MDRM. An? Ee, na iray amin'ireo mpikambana mitaky ny hamerenana ny fahaleovantenan'i Madagasikara, tonga any amin'i Monsieur Delorme lehiben'ny distrika. Andriakako! An? Ary efa eo am-pelatanan'ny tribonaly any Antananarivo koa aza ka tsy maintsy hiakatra any aho hotsaraina e! Ah, Andriamanitro! Ah, zay ange no efa nahiko taminao e! Inona izao no ataoko aminao? Rivo a! Rivo a! Rivo! Ahoana tompoko? Hitondray le alikaola sy vovo fa toran'ny se. Aingàna e! Eny tompoko. Ary aloha angaha ho kosehina aloha ny tanany sy ny tongony. Ty ary dada. Ah, oh. Ah. Fa maninona eny e? Torana nisy izy a. Ka nanao ny anao izay ry bako? Hmm? Tsy maninona aho akory fa safotra kely fotsiny ka. Hmm, izay no efa nahiko ka. Nefa moa nanaiky ny hilazako ny marina ianao ka dia. Hmm. Aleoko re nahafantatra an'izay mialoha mba hahaizako mampionon-tena toy izay ho tapohana. Indrindra ny alain'ny milisy eto an-trano tampoka. Neny a! Neny, fa maninona ange Neny e? Niady nga nareo? Tsy anaka, tsy niady izay fa resaka tsy nifanaraka fotsiny e. Ah, niady nareo e! Inona fotsiny nahatorana Neny teo ka? Ah, mbola nazava amin'i Se ihany izay sy renin'i Se fa aoka aloha ah, azafady mandehana mivoaka na manao zavatra any fa mbola mitohy ny resakay e. Ah, tsy hiala eto aho raha tsy fantatro izay mahatonga an'izao adinareo izao. Ka tsy niady izany ange izahay fa nisy resaka tsy tantiny nihaino azy e. Mandehana re Rivo ô. Mandehana e. Adinonao ve ny fomba tsara nampianarina anao? Manjary hampahory ahy indray ianao ka. Eny ary e. Tandremo ary sao dia vonoin'i Dada eo izy a. Ah, tsy mpamono vady aho anaka. Eny fa na dia ireny mba misotrosotro kely hitanao ireny aza, hmm, tsy nanao an'izany mihitsy aho. Ka lazao ahy ary izay marina fa mba marary koa anie ny saiko e. Lazao azy re Razaka a! Lazao azy fa dia tsy ho avelan'io zaza io eto mihitsy isika e! Ka tsy mbola tokony hampidirina ao anatiny mihitsy ange izao zavatra izao e! Fa maninona anefa e? Ah, izao ary anaka. Mety higadra na ho faty mihitsy aza noho ny faharatsiam-panahin'ny namana sasany e! Andray ry dada! Dia, dia iza koa izao izany olona ratsy fanahy be izany? Samy tsy misy mahafantatra isika anaka, ka izany no mampalahelo an-drenin'ise. Fa angaha dada nangalatra sa namono olona e? Ee, samy tsy nisy nataoko izany anaka fa resaka hafa mihitsy e. Dia, dia inona fotsiny ary ny anton'izao e? I se moa mbola kely na dia atao hoe efa mahatsiaro saina ka atahorana ny hiteniteny foana any amin'ny namany se any. Efa mba 10 taona ange za ry dada e! Ka mba mahafantatra ny tokony atao ihany. Ray aman-dreniko ve dia alaiko baraka any ivelany? Eh, rehefa nandinika ary aho anaka dia tsara tokoa ny hahalalan'i se an'izany. Na dia tsy mbola ao an-tsain'i se aza ny hahafantatra izany politika izany. Ka ambarako mialoha mba hisy ho tantarain'i se amin'ny taranaka any aoriana satria ny aina tsy mifametra. Hay, lazao re Razaka fa mandeha ange ny fotoana e! Sao dia tsy hisy hitantaranao an'izany intsony? Dada, dia tsy fantatr'i Dada mihitsy izany io olona io? Aiza moa anaka no ahalalako azy? Fantatro ve tsy efa nampiheo ny lehiben'ny distrika izahay? Miandry izay hiafarako sisa no ataoko izao fa dia mivavaha hoa fa na any amin'ny fitsarana aza aho dia aty aminareo mianaka foana ny eritreritro sy ny foko. Ok izay ry Neny a! Mangina fa hivavaka ho azy isan'andro isika a! Ah, tanjao ny saina ry izy mianaka. Fa raha mbola tsara koa ny nataoko tamin'ny mpiray tanindrazana sy teo amin'ny asako, dia tsy ho avelan'Andriamanitra ho verivery foana ny finoako azy. Ary hono ho ahy e, tsy hangata-pitahiana ao am-piangonana angaha ianao? Ka ho any amin'ny pasitera mihitsy aho izao e, sady hametrapetraka izay hisolo ahy eo amin'ny fitendrena ny harmoniam-piangonana sy ny asa maha dekônina. Dia tantarao amin'izay ary ry dada ilay izy a! Ah, izay anaka no anton'izao fahanginako sy mampiady saina ahy izao. Tsy mbola mba natrehiko mihitsy izany tribonaly izany, kanefa tsy maintsy hanatrika izany aho ankehitriny. Aza matahotra Dada fa hivavaka ho anao andro aman'alina izay sy Neny a! Eo koa Andriamanitra hiaro anao. Mazava izay tenin'i Rivo izay re Razaka a! Toneo tsara ny saina hamaly an'izay fanontaniana apetraka aminao. Fantatro tsara mihitsy fa efa nisy ireo namanao ao amin'ny MDRM tonga sy niangavy anao hanetsiketsika ny fitakiana ny fahaleovantena. Kanefa mbola lavinao noho ny fisavorovoroana mbola mafana dia mafana amin'izao fotoana izao. Na eo aza anefa izany mba fefenanao izany dia mbola misy ihany ny nanondro molotra anao ary nandefa an'izany hatrany an-tampony. Izay anefa tsy kivy e! Mampahery anao hatrany, eny fa mivavaka ho anao, ka dia aza adinoina ny baiboly sy ny fihirana rehefa handeha ianao. Fa angaha hoa dada naman'izany fikambanana izany e? Humm. Tsy ao anatiny aho fa manana namana ao e. Ka ahoana ary ny nahafantarany sy nanondroany molotra anao? Eo anaka no tena maizina amiko. Ii, mety ho amin'ireo manodidina anao ihany no nahavita an'izany e. Nefa inona no antony? Humm, ka zay indrindra ny fanontaniana tsy voavaliko e. Mandehana amin'ny herin'Andriamanitra ry dada zany a! Mino aho fa any andro any volana, any taona asehony anao ihany ny marina ka dia matokia azy. Ah, mahery tokoa ny finoan'i se. Na dia voatavo tsy mifandraka aza se ka dia ah, misaotra indrindra anaka fa Hery lehibe entiko handresy ny hetraketraky ny fahavalom-pirenena izany. Eny e, marina fa saika hirona amin'ny fahalemen-tsaina aho. Nefa ny zanatsika aza mahateny izany ka ahoana isika no hiroroa saina? Tsy verivery maina anaka ny nampianarana an'i se soratra masina ka dia isaorana anie ny Avo indrindra. Apetrao eo am-pelatanan'Andriamanitra foana ry dada ny fiainanao fa ho afaka ianao a. Eh, misaotra anaka fa tena zava-dehibe izay. Ary etsy horohoko ianareo mianaka. Misaotra. Ary ny manaraka izany an, aoka mba tsy hisy hahalala aloha izao zavatra izao, indrindra amin'ny tsy maha eto ahy. Ka raha misy mitady eto ireo namanao ireo dia ataoko ahoana? Indrindra ireo borizano mpilanja ny lehiben'ny distrika. Ah, mbola hiresaka kely amin'izy ireo aho fa Radosefa mantsy no hisolo ahy. Na izany aza tsy momba ny politika no resahako aminy fa ny hahatsiarovan-dry zareo an'Andriamatoa Radosefa mba hanomezana fahafaham-po ny lehibe. Ka tsy efa hisy ihany ve ny lefitrao hisolo rehefa tsy eo ianao e? Ee, izay tokoa ka. Tsy manana eritreritra an'ingahy Radosefa ve Dada? Mpiara-miasa amiko efa hatramin'ny ela izy ry se a, ka inona moa no eritreretako azy? Hay! Tsara izany rehefa itokianao izy e! Ody ô! Mandroso re ianao ry ingahy Rajosefa a! Manao daholo tompoko. Zao? Ah, zao. Eh, salama tsara ry se fa ianareo manahoana? Dia zao metimety izao e! Fa tonga ho aza amin'ilay antsonao. Ay, eh, ndany ary aloha mamonjy ny ataonareo nareo mianaka fa avelao izay sy Rajosefa hiresaka kely. Eny ary e, lasa ary izay e! Eny ary ry ingahy Mpiadidy tonga araka ny antsonao e! Ka dia miandry an'izay baiko omenao. Ah, misaotra indrindra ry se a. Tany amin'ny lehiben'ny distrika omaly tolakandro mba niera haka congé kely fa misy raharaham-pianakaviana atrehiko any Antananarivo. Dia nahazo? Nahazo. Nefa misy raharaha maika andehanany hanao tournée ka mila borizano hilanja azy izy. Mino aho fa efa fantatrao ny atao amin'izany an? Off! Tsy misy olana ny amin'izany e, fa zavatra efa fanao. Ka inona moa fa tsy izay izany e! Ise no hisolo ahy mandra-pahatongako, ka dia tontosay antsakany sy andavany ny asa mba tsy hahasorena azy. Ary hono aho Razaka ny amin'ny birao ahoana e? Tohizo ny asa e! An? Tandremo ny kitotoa fa tsy levon'ny vavoniny. Edresy! Aza mahadara anao Rabedy a! Zanak'omby tsy ampianari-domany ny aty. Ah, mahatoky an'i Siary aho. Ary ny lakile? Ny lakile An? nalainy taty amiko fa izy no hanome an'i Se. Ory! Fa nahoana raha mba napetrany tamin'i Se e? Hum, tsy nandany teny intsony aho fa izay no izy ry Se a! Hum, inona ary no dikan'izany e? Nefa ise nge no tompon'andraikitra ato e! Ah, ka tsy te hanadihady azy ny momba an'izany aho ry se fa dia izay no baiko nomeny. Ka any se manontany raha mila fanazavana bebe kokoa. Eny ary e! Ka dia inona koa no zavatra hafa tokony hatao? Ny fampidiran-ketra no zava-dehibe, Aha. fa ny sisa manaraka eny ihany, toy ny mitaky haba-tsena. Aha. Mazava Razaka fa dia misaotra. Dia tandremo fa volam-panjakana no tantanana an! Efa nandimby an'izay any ange aho io e! Aa mba miteny fotsiny aho fa aza atao mahatezitra ry se a! Hono hoa, ny lakile an'ny coffre koa izany any aminy? Eeh! Ho aiza moa fa tsy dia mitambatra amin'ny lakile trano e! Edresy! Mazava Razaka fa dia misaotra anao a! Tsisy fisaorana e! Azafady indrindra madama raha nampiantso anao aho an. Aa tsy misy tsiny tompoko satria tsy maintsy mamaly an'izany aho noho ny amin'ny razaka vadiko. Ao koa ny ahiahiko te hahalala ny vaovao momba azy e. Humm ka raha ny amin'izay aza manana ahiahy be loatra ny amin'iny ianao. Fa mba manana ho lazaina amin'ny fitsarana ihany koa aho raha toa ka ilaina izany. Ka efa mba naheno vaovao ve ianao tompoko? Ah, miandry mihitsy aho io izao satria mba maika amin'izany koa aho. Fa raha ny dossier ny ato amiko dia madio. Dia inona fotsiny re tompoko ny anton'izao hitsarana azy izao e? Samy tsy misy mahalala an'izany tsika madama. Fa dia miandry aloha. Mino anefa aho fa tsy maintsy hiantso ahy ihany ry zareo any. Dia misaotra betsaka tompoko ny amin'izay mety ho fanampiana ataonao. Miangavy anao indrindra aho madama, aza dia mbola be resaka amin'ny ankizy momba an'izany aloha. Sao mantsy hanakorontana ny sainy mbola mianatra izany. Ankoatra izany, hiezaka hahazo vaovao avy any an-tananarivo. Andriamanitra anie homba anao mandrakariva tompoko. Ie, dia avelantsika vetivety eo ary aloha iny resaka iny an, fa hanome ny karaman'i Razakarivony vadinao no nampiantsoako anao izao. Nasiako kely fanampiny sao misy manahirana anareo any. Aza misalasala raha misy manahirana. Isaoranay be dia be tokoa io ianao izany tompoko fa dia enga anie mba ho ela fanapahana eto aminay ange ianao. Tiako ny milaza aminao fa be dia be tokoa ny asa vitan'iny vadinao iny tamiko nandritrin'izay taona maromaro niarahana izay ka sarotra amiko ny hanadino an'izany fahafaham-po nomeny izany. Tsapako izany Andriamatoa Lehiben'ny Distrika satria Matetika izy dia efa mila ho hisasaka ny alina vao tonga avy any amin'ireny toerana nanirahanao azy ireny. Marina tokoa aloha izany fa misy ny asa tena maika e! Ka voatery aho mihazona azy ela. Nefa atao ahoana moa fa izay ny fanasoavam-pirenenako, na izany aza anefa. Nanome toky anao aho fa tsy ho adinoiko mihitsy ny olona manaja ny asany toy ireny. Mba manohatohana azy eo ihany koa aho ka. Indrindra indrindra amin'ny hevitra. Izao e. Eny tompoko. Hanome vola anareo aho. Azafady mba asivo sonia ary ny boky. Eny ary tompoko ô. Ao ary tompoko. Mety io? Mety io ka, fa mbola manafatra ihany aho an! Aza be eritreritra loatra, fa ho hitantsika eo ihany ny manaraka. Fa hono hoa Andriamatoa Lehiben'ny Distrika? Mihaino anao aho. Ahoana moa izany ny fomba ahazahoako vaovao momba azy? Mampiantso anao foana aho satria araka ny dossier-ny eto amiko an, dia ipetrahan'ny fitokisako tanteraka iny vadinao iny. Tsy handao azy amin'ny ady sarotra toy izao mihitsy aho. Aza manahy foana ianao madama. Dia mbola mamerimberina amin'ny fisaorana anao tompoko fa dia hanao veloma mahafinaritra izahay a. Ndehana ara fa dia mandra-pihaona ianao madama. Garde! Asaivo miditra izay olona mitady ao. Maika andeha aho. Ah, mandrosoa ianao ry Ingahy Rajosefa. Bonjour monsieur l'administrateur. Bonjour. Tonga amin'ny azonao tompoko. Mbola tsy nampipetraka anao angamba Andriamatoa Rajosefa? Ah, azafady indrindra tompoko. Mipetrapetraha e, efa eo ihany ianao fa aza atao intsony ny tahaka ireny amin'ny manaraka. Miala tsiny tokoa tompoko fa diso aho, tsy nahalala fomba e. Rehefa miditra birao an'olona tahaka izao an. Eny tompoko. Dia aoka ny tompon-trano no hiteny vao mipetraka ianao. Oka re Andriamatoa Administrateur fa hifonako e. Fampahafantarana anao ny fomba fotsiny iny fa tsy manameloka anao aho akory. Fa zao an. Eny tompoko. Teto Madame Razakarivony. Dia nilaza izy fa efa omaly hariva no tonga tao aminy ireo borizano hilanja hanao tournée. Hay ve tompoko? Odianao tsy fantatra ve sa heverinao ho mpandainga aho? Adray, ary azafady tompoko. Ny fanontaniako dia izao, nahoana no tsy nanao tatitra taty amiko ianao omaly nefa dia mbola atoandro ihany ange ny andro e? Tena tsy nampoiziko mihitsy izany tompoko satria. Mandainga ianao! Ingahy Razakarivony Mpedidy mihitsy no nilaza taminao hitondra an'ireo borizano ho aty amiko vao maraina. Efa nampahafantarina anao izany satria ianao ny hisolo azy mandra-pahatongany. Hitako tokoa tompoko ireo olona ireo, saingy mbola andraikiny ange no nahafantarako azy dia aa tsako. Ka raha nandeha vao maraina be ara androany, aiza izay olona hiaraka amiko? Marina tokoa fa adidiko izany Monsieur le chef de district. Nefa maha tompon'andraikitra azy no tsy mba nisalovonako ny asany e. Ka efa nandefasako taratasy mialoha ianao hanontany ny asa horaisinao rehefa lasa izy. Sa noheverinao fa tsy mbola nataoko koa izany e? Azoko tokoa ny taratasy nalefanao tamiko e! Saingy izay voalazako anao izay no antony ka dia hifonako re tompoko ary milela-paladia anao aho fa tsy hamerina izany intsony. Aoka tompoko mba hipetraka amin'ny asako ihany aho fa aza esorina re azafady e! Tsy hanao n'inon'inona anao ange akory e! Fa tandremo ny amin'ny manaraka a! Eny tompoko. Mety tsy handefitra aminao intsony aho a! Hanasoa ny firenenareo ange no ataoko e! Eny tompoko, fa dia hanao an'izay tratry ny heriko aho tsy hanala-baraka ny lehibeko Razakarivony e! Ay, ka manome fahefana anao aho manomboka izao an! Hum, ity ny taratasy momba izany. Mahaiza ianao mifandray tsara amin'ny olona mba hidiran'ny hetra ara-dalàna? Eny tompoko. Tsy handrarak'ilomby an-doha aho fa dia hiezaka araka izay tratry ny heriko e. Tandremo anefa tsy handrahondrahona ny vahoaka. Rehefa mahay mifanaraka tsara aminy toy ny nataon'ingahy Razakarivony ianao dia hiditra ho azy izany. Sady isika tokoa moa izao Monsieur l'administrateur toa manana tanjona hoe tanjona tsara ho tratrarina atsy ho atsy e. Tsy atsy ho atsy ihany ry ingahy Rajosefa fa mandra-pahafaty dia eo anoloantsika foana izany eritreritra sy fikasana izany. Tsy izany mantsy tompoko fa. Fa ahoana? Mila fanamboarana tanteraka mihitsy iny lalana mankany Madirovalo iny e! Fa tena efa tena ratsy be mihitsy an! Hay, fantatrao tsara izany fa ilain'ny fanjakana ny vola. Eny tompoko. Ka dia mahereza ary. Ny lalana indray. Efa misy le fampiharana ny 30 andro isan-dahy hanao an'ireny ka tsy dia olana loatra ny amin'izany. Mazava tompoko, mazava daholo ny toromarika. Zay no izy aloha fa ento aty ireo borizano hilanja rahampitso maraina ka dia bon service. À vos ordres tompoko, fa dia ho tsara dia anie ianao. Ody ô! Ao ihany ve ry madama? Ainga Rajosefa a! Mandrosoa ianao. Aa, ok ihany re eto madama. Ay, mandrosoa re aty an-trano fa inona indray ary ity mihafahafo ity? Ianao koa. Fa angaha lasa fahavalo indray ato? Ssy! Aiza kosa dia hoe ho fahavalo vetivety eo re a! Iza moa no mahita e? Hatramin'izay tonga dia miditra manontany an-dRapety ka zao mody mihafahafo eo. Ny olona mpiara-miasa efa mahazatra ve ry madama tsy eo ka dia hein hanao lalakita-kisoa? Aa! Mba menatra ihany ny hanao an'izany ka. Hay ka efa mampandroso anao ihany re aho dia midira e. Hay! Eny ary re e, handroso tokoa aho fa resaka moa ve tsy atao re e. Mba zay ahay. Mipetrapetraha ry tompoko. Hum, misaotra betsaka. Humm, eny ary ry ingahy Rajosefa, ka inona ity vaovao nentinao? Mandeha tsara ny asa? Edresy, iny indray tsy maintsy atao izay andehanana e! Fa ny firenentsika tena mila an'izany fandrosoana izany tokoa ange amin'izao fotoana izao e! Hay, tsara izany, satria dia tena ho afa-baraka ianao lefitra raha tsy mahafantatra ny asa natao hatrizay. Eish! Raha izany indray Madame Bako, aza matahotra ianao a! Vita alefa ve tsy mba ho vitantsika e? Asa ko! Asanareo io ka ataovy izay fahaizana rehetra anatanterahana azy e! Asa na efa nanjo anao fa raha zaka matetika na andro alina aza apetson'ny lehibean'ny distrika any dia any. Hoy re! Fa inona re no ilana azy amin'ny andro alina? Fa nga tsy ny garde d'hygiène no manao an'izany ka? Misy dia misy tokoa. Aha. Fa matoa tsy fantatrao dia tsy tian'ny lehibean'ny distrika hiely noho ny filaminam-pirenena. Dia izy irery izany no mahafantatra an'izany fa an! Za aloha tsy mahalala an'izany mihitsy e! Hum, ka hitanao amin'izany fa miasa andro aman'alina Razaka. Hum, mahagaga indray izany ko. Fa hono hoa? Eny hoa. Mba ao an-tsainao ary ve fa tsy mbola milamina ange ny firenentsika e? Aa? Fa nahoana no tsy milamina izy ianao ka? Ka vao tamin'ny taona lasa iny ange ny 47 e! Tamin'iny isika namoy Malagasy maro noho ny fitiavan-tanindrazana. Ary hatramin'izao dia ny tondro molotra indray no mafana vay manjo an'ireo tia tanindrazana. Hum! Ka raha hitan'ilay mpanondro molotra manakorontana ny firenena kosa ve tsy rariny ny azy e? Ee, firenena ikambanantsika Malagasy ity ry Ingahy Rajosefa a! Ka tsy mba mahatsiaro mangirifiry ve ianao mahita an'ireo Malagasy maro maty? Aza dia moramorainy re e! Tokony ho fantatrao fa matetika ihany koa ireo te hahazo tombontsoa manokana avy amin'ny mpanjanatany no manao an'izany. Dia izaho iresahanao izany ve no isan'ireo mpanondro molotra ka? Adray, mbola tsy nilatsa-bava taminao an'izany re aho fa milaza fotsiny ny zava-misy e! Ay, ka eto imasoko mantsy ianao no miteny an'izany ko. Ny vadinao rahateo koa toa mba mamy hoditra amin'ny lehibean'ny distrika ihany ka hisahanao izany aminy ve e? Ka rehefa sendra ny lainga tsara lahatra ve tsy hisalasala ihany ny lehibe? Ary izany koa tsy tongatonga foana raha tsy vokatry ny hoe fialonana na fitsiriritana toerana? Ee, toa lasa lavitra ny resatsika mianadahy izany ka. Aa, alà izany nany e! Sao dia tezitra na malahelo amin'ny teniko aloha ingahy Rajosefy e! Sanatria e! Ny ahy ange eritreritra fotsiny ka mamelà raha nisy nanafintohana anao. Ee, eny e, tsy omeko tsiny ianao fa zavatra mety hisy tokoa izany amin'izao fotoanan'ny fisavorovoroana izao. Fa Madame Bako a, izao re no diako aty aminao e. Oadray, eto ary ny resakao. Hono hoa, ianao angaha niresaka be tamin'ny lehiben'ny distrika tao? Ny vola momba ny fivelomanay no niantsoan'i Hasy niresahany tamiko. Eny e! Fa ankoatran'izay, tsisy resaka hafa niarahanareo nandinika? Ataoko ahoana moa ry Ingahy Rajosefa ny hitari-dresaka tsy momba ahy amin'ny olo-manan-kaja toy ireny? Sady amin'izay lehibe amin'ny vadiko? Fa ahoana e? Izao mantsy e! Toa somary nandetika ahy hono ianao ny tsy nahatongavako tany aminy omaly? Nandetika anao ahoana moa? Nambaramparatra tamiko ery mantsy ingahy rainy fa hoe efa tonga teto aminao ireo borizano hilanja azy fa za no tsy niraharaha. Marina ve izany? Aa, raha ny hoe nandetika angamba kosa tafahoatra be izany. Fa valin-teny tsotra no nataoko taminy kanefa mba hanontany anao aho. Eny oa. Ka aminao ve diso izany sa marina satria ianao efa nandre? Eny e, marina aloha izany e. Kanefa Mba nisy raharaha nanahirana ahy ihany ange no tsy nahafahako nanao tatitra tany aminy avy hatrany e! Hay, dia miala tsiny ary aho tompoko e! Fanontanian'ingahy rain'ny distrika mihitsy no nipetraka tamiko mantsy ka ndeha handainga indray ve aho hahavoa ny vadiko? Dia faly ianao raha hoe voaroaka aho? Iza no faly amin'izany ry ingahy Rajosefa? Asa ko! Ianao no tokony handini-tena hanao an'izay hahatsara toerana anao eo amin'ny asanao. Eny e, eny ary e! Dia misaotra betsaka anao tompoko. Asa iza no mieritreritra. Ivelan'izany manahoana re ingahy Razaka an'izay? Hum, mbola tsy naharay vaovao momba azy aho. Izy koa moa maninona e? Eh, mba mieritreritra ihany izany vady lavitry ny tena izany ary madama. Hum, tsy manana eritreri-dratsy aminy aho fa dia izy sy Andriamanitra no mifankahita any. Ha, tsara saina tokoa ianao madama a. Fa dia eny e, hoy aho hoe enga anie mba ho zavatra tsara sy mahasoa no diany any Antananarivo. Ka hamangy fianakaviana ange ny diany e! Dia misy fivorian-dry zareo momba ny lova angaha? Hay! Inona ary ny zavatra manahiran-doha an'ilay rangahy aty amin-dRazaka? Fa tsy ny asa no atao izay mahatsara azy. Hum! Toa ohatran'ny mangaron-dela mihitsy ange izy izany e! Ary toa manao fanahiniana tsy manao ny asany ara-dalàna mba hanomezana soketa ny vadiko. Ohatray, ary toa lasa eritreritra be hoa ianao madame a? Mieritreritra ny fahanginanay mianaka aho e! Ianao aza ve moa ilaozam-bady tsy hangina? Ary, kanefa nahoana ianao teo nilaza fa hoe tsy mieritreri-dratsy ny vadinao? Ary ianao izany ange tsy mahazo resaka mihitsy rangahy ty e! Ny fahanginanay ato an-trano no lazaiko fa tsy ze fahasarotam-piaro amin'izy lavitra any. Nareo lehilahy indrindra ange no tena voan'izany aretina izany e! Hafa indray izany famalinao azy izay madama. Fa angaha moa dia tsy maintsy ianao handora tahaka an'izao e? Aa, izay aloha no fantatro dia lazaiko fa ianao angaha manan-java-miafina momba azy ho lazaina? Aa, tsy tsy dia izay loatra no eritreritro fa zavatra mandalo fotsiny iny madama. Za indray anefa mino a, fa eritreritra efa tao an-tsainao saingy sahirana ianao ny hamoaka azy. Andray! Rehefa mba miteny ve aho madama dia ho finganinao foana amin-javatra tsy nosainiko e? Asa ko! Tsotra ange aho e! Raha vao milana ny resaka dia voatery aho manao aririaka. Ee, tsy ho resy lahatra ianao fa aleo aho aloha andeha e! Aoka isika dahy hisaraka eto. Ka andeha izany ianao? Andeha mihitsy aho ka! Fa sao mitady ahy koa ao amin'ny biraonao ingahy lehibe. Veloma ary e! Amin'ny manaraka indray raha mbola manan-ko lazaina. Mahatahotra anao aho ka. Lasa ary aho fa mandra-pihaona tompoko ô! Mangataka anao hitsangana Andriamatoa Razakarivony ary manatona eto amin'ny toeran'ny voampanga fa hanomboka ny fitsarana anao. Eny tompoko. Eny ary, dia misaotra anao. Ah, vonona aho tompoko. Ary toa maratra ianao izany? Ny loha misy sparadrap, ny sandry mifono bandy. Ah, vao avy notsaboina tany amin'ny toby miaramila no entina eto aho tompoko. Fa ahoana, novonoina? Tsia tompoko. Eh, lozam-piarakodia nitondra anay no nahavoa ahy. Ah, ka afaka hamaly tsara ny fanontaniana napetraka ihany ianao an? Ah, afaka tompoko. Lazao ny marina, fa tsisy haninona anao eo. Zao mantsy mbola marary ka aleo aloha ho tsaboina dia azo ahemotra ny fitsarana. Eh, tsy maninona re tompoko fa afaka hanome fahafaham-po anareo aho. Hay! Atomboka raha fanontaniana ka ny voalohany dia izao. Voampanga ianao fa manakorotana fanjakana misy ankehitriny izay entin'ny frantsay. Eh, fantatro tokoa io fiampangana io tompoko nefa. Aiza moa ty heriko entina anakorontanana izao fanjakana mijoro izao, za zay mpiasa madinika ery! Ka tsy ianao irery ange fa manana an'ireo mpanaraka anao ianao e! Araka ny renseignement azonay. Euh, mahametaveta amin'ny asako izany tompoko fa tsy manana namana anakorotam-panjakana izany aho fa dia laviko tanteraka. Kanefa dia mazava ny renseignement ato aminay Andriamatoa Razakarivony fa Namory ary nanodinkodin-doha ireo borizano miara-miasa aminao ianao mba handrava fitondrana ao Ambatoboeny ary mikasa hamono lehiben'ny distrika mihitsy aza. Ka za ange tompoko no tompon'andraikitra mamory azy ireo e, rehefa misy ilan'ny lehibe azy, ka inona ny fahadisoako amin'izany? Mbola tsy nilaza taminao aho ange na marina na diso fa renseignement azonay hoa no nampampanganao e! Tsy marina izany tompoko, ary mbola averiko ny fandavako izany fanendrikendrehana ahy izany. Misy koa aza ny feo re rehefa mamory azy ireo ianao any amin'ilay toerana misy azy ireo fa hanafika ny toby miaramila mihitsy. Laviko daholo izany tompoko, fa azonareo atao ny manontany ireo borizano ireo sy izay manodidina azy dia ny za mbola eto am-pamotorana. Ka inona ary ny porofo azonao antoka ambara eto? Mba tsy hahameloka anao ho mandra-pahafaty na mety ho tifirina mihitsy aza noho izany heloka bevava izany. Ah, mangataka ary aho tompoko ny hanoloranareo ahy eto ihany koa izay nahazoana izany renseignement izany fa tena tsy rariny tompoko ary tena tsy marina fa entina Hanala ahy fotsiny eo amin'ny fiaraha-miasanay sy ny lehiben'ny distrika ka ny fiheverako izany dia felonana, felonana satria olona te hahazo toerana. Fitsarana manokana izany ka anay no miadidy ny atao aminy raha misy e. Fa lazao izay porofo marina fa tsy meloka ianao. Ary mba manontany kely fotsiny aho hoe sao dia nampijaliana ianao teo amin'ny famotorana? Tsia tompoko. Nanontaniana tsotra sy tamin'ny fomba maotina aho. Hay, hitanao ary izany e! Manaja zon'olombelona ny fanjakana. Ekeko tompoko. Ka ekenao ary ve fa misy ny fiarahanao mitafa amin'ireo milaza azy ho tia tanindrazana nefa mitady ny hanakorontana sy hamono mahafaty mihitsy ny mpitondra any an-toerana? Ka na izay fikambanany aza re tompoko tsy fantatro akory ka aiza no ahalalako na ratsy izy na tsara? Ny fantatro dia izay didin'ny lehibeko ihany. Hay, omeko ohatra vitsivitsy ary ianao. Vivieso, MDRM, Menalamba, iza amin'ireo no misy anao? Mpiasam-panjakana no misy ahy tompoko, ary eo akaikin'ny lehiben'ny distrika lalandava no misy ahy. Ka Aiza no azoko ihodivirana hanaraka fikambanana hafa hanao ratsy ny firenena? Hum. Hatramin'izao dia voaveriny tsara ny teniny tany amin'ny fanadihadiana. Ny dikan'izany dia mety ho fanendrikendrehin'olona fotsiny ity renseignement ity. Nefa inona ny antony? Aoka indray ary aloha avadika ny fanontaniana. Izao ary Andriamatoa Razakarivony. I, i, eny tompoko. Atao inn ireny fibarana na antsy lava lela sy famaky ary lefona entin'izy ireo ireny rehefa mandeha hilanja ny lehiben'ny distrika izy ireo? Tsy miaraka amin-dry zareo indray aho tompoko rehefa manao tournée ingahy lehiben'ny distrika. Satria efa omenao baiko mialoha izy ireo dia ianao afaka ho azy a! Noho ny tsy maha tany am-pandehanana anao. Ah, Tsy tsy manan-kevitra ny hanome baiko azy hanao izany zava-doza izany aho tompoko, fa ny marina dia izao, any am-pandehanana any dia be ny zavatra ilana ireo fitaovana voalazanao teo ireo, ohatra raha misy kirihitr'ala manakatsakana dia ny fibarana na antsy lavalela hoy ianao no ampiasaina. Ny famaky indray hikapana hazo hanaovana tetezana raha voatery hita rano fohifohy. Ny ilana azy koa dia hikapana kitay andraokanina. Ny lefona kosa dia ihazana raha mba ohatra misy biby tokony hatao sakafo toy ny lambo. Izay ny momba azy ireo ka. Asa raha mazava tsara ny teniko na tsia tompoko. Humm. Mazava tokoa ry Ingahy Razakarivony ary voavalinao avokoa ny fanontaniana napetraka taminao. Nefa tsy mbola tena mahafa-po anay an. Ka mieritrereta tsara aloha ary lazao ny marina fa tsy hantahany vola amin'ny tsinontsinona ny fanjakana nampakatra anao teto Antananarivo raha tsisy antony lehibe. Euh. Tsy maninona tompoko raha izany no analana ny aiko fa tsy manan-teny azoko hanamarinana ny tenako intsony aho. Manaiky izany ianao fa meloka? Ah, averiko indray mandeha tompoko, ary heveriko hatsangana ny tanako ankavanana fa tsy meloka aho. Olona te hisompatra ahy fotsiny no niheverako izany renseignement diso azonareo izany. Kanefa dia netrokitrihiny tsara ato mihitsy ianao io, ianao fa anisan'ny lehiben'ny mpikomy. Raha marina izany tompoko dia Andriamatoa Delorme lehibeko mampiasa ahy mihitsy no mety nanameloka ahy. Nefa hatramin'izao dia Mifanaja tsara izahay. Matetika aza izy no midera ny asa vitako no noho izany torohevitra sisa no azoko ambara. Dia ny hakanareo renseignement mivantana avy amin'i Monsieur Delorme fa ao aminy avokoa ny momba ahy ka dia misaotra anareo mialoha tompoko. Zay izany no mba fara hevitrao ahitana ny tena marina? Izay satria tsy ho azoko an-tsaina mihitsy ze nanome anareo ireo renseignement manameloka ahy ireo ko. Ka raha mifanohitra amin'ny antenainao no mitranga dia ahoana? Mbola tsy haiko ihany ianao sa ahoana? Ka rehefa izy mahalala tsara ahy sy nitondra ahy hatramin'izay moa no hanameloka ahy, inona intsony ny marina mbola ho lazaiko eo? Andriamanitra sisa no ametrahako ny fanantenako satria. Izy no tompon'ny hery rehetra sy ny fahefana. Humm, izany ary Andriamatoa Razakarivony dia antony aloha ny fitsarana noho ny fisalasalana ka dia Andriamatoa Delorme lehiben'ny distrikanareo sisa no tompon'ny teny farany alohan'ny hamoahana ny didim-pitsarana. Ah, misaotra indrindra tompoko. Garde! Eto izy aloha! Neny a! Misy olona! Iza izany? Ainga facteur a! Ie, ty misy taratasinareo. Misaotra tompoko. Fa taiza iny ry Neny? Tany amin'i Dada ity. Tany amin'i Dada ve? Vakio ary hoe mba henoko. Zay. Any i Bako sy Rivo kely. Faly miarahaba anareo aho fa mbola velona hatramin'izao ary misaotra an'Andriamanitra. Roa volana izay no lasa dia ny fotoana nitsaboana ahy noho ny ratra nahazo vokatry ny lozam-piarakodia nandehananay. Tao koa ny fotoana nitsarana indroa miantaona ary ny fiandrasana ny didim-pitsarana. Salama tsara fa aza be eritreritra. Na izany aza anefa dia mbola mangovitra ihany eo am-piandrasana ny marina, na ho voaheloka na ho afaka mahadiodio. Nanao izay ho afany tokoa i Monsieur Delorme nandefa ny dossier-ko taty amin'ny fitsarana, ka asa izay ho valiny, fa dia tsy mitsahatra ny mivavaka na andro na alina. Ny fanantenako dia Jesoa Kristy irery ihany. fa ny olombelona dia mazàna tsy azo itokiana. Koa mino aho fa hivavaka ho ahy ihany koa ianareo. Mahereza e! Ary mba mandehana ihany rehefa misy fotoana, manontany vaovao any amin'ny lehiben'ny distrika na dia haka ny karama aza. Manao ahoana ianareo mianaka izao? Indrindra fa i Rivo kely mba mianatra tsara? Aza adinoina ny fianarana sekoly alahady fa izany no maha kristianina antsika. Kanefa averiko ny hoe mandehana any amin'ingahy rainy manontany vaovao. Izay ary aloha fa manao veloma finaritra mandra-pihaonanareo mianaka ary samy ho tahian'Andriamanitra daholo. Dada. Mampalahelo dada neny e! Eny anaka. Atao ahoana moa e? Izao ny zava-dratsy vitan'olombelona. Mangina neny a! Ah, aoka izay fa mbola tsy maty ange dada e! Marina izany Rivo kely a! Nefa vaka dia vaka ny saina eo am-piandrasana an'izay ho fiafarany. Ka efa mivavaka ho azy foana ange isika isan'andro ry neny e! Ay, manaiky ny teninao ange aho Rivo ô! Saingy tsy mety ny ranomaso fa nijohy foana raha vao mieritreritra azy tokan-drery any. Sady amin'izay naratra saika maty koa. Ny fitsarana anefa mbola eo ihany koa. Ka nahoana moa no tsy ho latsaka ny ranomasoko? Tohina ny fo. Faka ny saiko. Ay, lany fanahy mbola velona lahy. Aoka isika ry Neny hivavaka tsy mitsahatra ho azy a! Andriamanitra tsy manary ny marina. Misaotra anaka fa dia hahery tokoa aho noho izany fankaherezana ataonao izany. Dia. Dia handeha ho any amin'ny distrika ihany izany isika? Tsy maintsy ka, satria izay no hafaniko. Sao sanatria ho vonoina ho faty izy. Aa, tsy mino an'izany ary Neny a. Ho velona ny dadako satria ho afaka izy noho ny tenin'i Jesoa tamiko. An? A, ahoana hoe Rivo? Ho afaka izy hoa. Fa ahoana? Izay no nofiko alina. Mm, ary ndao amin'izay ary isika fa sao mba misy vaovao tonga any amin'ingahy lehibe an'ny distrika e. Chauffeur, velomy ny fiara fa andeha ho any Andranofasika tsika. Manahoana ianao monsieur l'administrateur? Ah, manahoana ianao madame Razakarivony? Ah, azafady indrindra re tompoko ô. Ah, fa ho aiza vao maraina? Ho ato aminao indrindra izay tompoko nefa Ianao ty efa vonona ny hivoaka? Hoe efa andeha mihitsy aho izao. Ka dia mandrosoa ary aloha vetivety e. Misaotra tompoko. Mipetrapetraha ary ianao, mandraisa seza. Misaotra tompoko. Saika tsy nahatratra ahy ianareo ko. Andeha ho any amin'ny faritra Tsaramandroso iny mantsy izahay. Ah, ka inona no anton-dianareo? Toa efa ho iray volana angamba no tsy nifankahita tsika an? Eny tompoko. Sahirana amin'ny tokantrano re Andriamatoa Lehiben'ny Distrika ô. Indrindra moa amin'ny tsy maha eo ny vadiko. Ity zaza ity koa moa tsy maintsy karakaraina amin'ny fianarany ko. Ie, marina dia marina tokoa izany. Adidy daholo izany re madama ô. Fa ny izao aloha an. Ny zaza aloha aoka mba tsy ho tapatapaka amin'ny fianarany satria ireo no hoavin'ny firenena rahatrizay fa tandremo ny mikasikasika an'izany resadresaka politika izany a! Tsy hitondra vokatsoa aloha izany raha amin'izao fotoana izao. Eh! Aiza moa monsieur l'administrateur no mba hisainana an'izany a! Anjaran'ny mpitondra mpandroso ny vahoaka no afaka manao an'izany. Ka manam-baovao ho entina angaha ianareo mianaka izany? Eny tompoko, nahatonga taratasy Razakarivony vadiko ka efa vita hono ny fitsarana e, saingy eo am-piandrasana ny valiny izy izao. Marina tokoa io, ary efa niomana ny hampiantso anareo mihitsy aho, saingy. Mbola misy an'ity diako ity moa dia saika hoe rehefa miverina aho vao hanambara azy aminareo. Raha tsy diso any aho toa nanabataba anao fotsiny ny nandehananay taty ko. Aa. Tsy dia mampiova ny programako loatra akory izany ka. Misy koa nge le fitenenanareo malagasy hoe tonga tsy nasitsoina nasesikin'ny razana e! Sa diso aho? Marina io tompoko ô! Aa ka sao dia mihazona anao ela ary izay mianaka raha handeha ianao e! Tsy maninona fa efa tonga ihany ianareo a, ka zao. Ny vaovao dia misy dia misy tokoa ary. Omaly hariva no nahazoako azy. Ka manahoana hono tompoko? Ohatray efa miahiahy ery ianao izany madama. Aza matahotra fa vaovao mahafaly no lazaiko. Eny tompoko. Zao. Afaka soamatsara ny vadinao. An? Hay! Misaotra anao izay Andriamanitra ô. Ee eh, ok izay madama fa tokony hifaly aza ange tsika e. Neny tokoa dia io mitomany lava io foana a. Ee, ary se a, mianatra tsara mba ho lasa ambony fa zany no harena tsara indrindra. Ka inona moa izany izao no mba fanirian'i se rehefa lehibe? Ah, ho dokotera tompoko. Ka hitan'se ve hono fa tena zavatra tsara sy mahasoa izany? Eii, izany foana re no mba tenitenenin'izy io hatrany tompoko ô. Asa fa ny ampitso moa an'Andriamanitra ko. Tsara ka, tsara tena tsara izany. Dia ahoana moa izany tompoko? Sao dia maika ianao? Zao e, tianareo mianaka ve ny hitsena azy any Antananarivo sa hiandry azy eto ihany ianareo? Tena tianay tokoa tompoko saingy ny vola zao no tsy ampy aty aminay ko, indrindra efa akaiky ihany ity ny fetin'ny 14 jolay. Mbola tsy tapitra ange ny teniko e. Hay, azafady ary e. Tsy misy zavatra iantohanareo mihitsy amin'izany fa ny fanjakana no miantoka an'izany rehetrarehetra izany satria olo-marina ny vadinao. Hay, tena mahafaly anay izany tompoko. Isaorana be dia be nareo mpitondra anay. Ka tsy maintsy mba manonitra ny fahadisoanay koa nge izahay e. Fa raha tsy izany dia tahaka ny hoe manao didy jadona ko. Misaotra betsaka tompoko. Noho izany an. Andraso, andraso kely an. Ity misy taratasy hakanao vola izay holanianareo na mandroso izany na miverina. Ka atsy amin'ny mpitahiry vola atsy nareo no maka an'izany an, iny. Eny tompoko. Andeha fiara mpitatitra izany izay tompoko? Ah, tsia. Hisy fiara miaramila andeha hanatitra entana any Antananarivo rahampitso. Izay no hitondra anareo. Ary io ihany no hitondra anareo hiverina, roa andro aorianan'ny hahatongavanareo any. Kanefa ny vola nataonareo ho saran-dalanay. Ny fanjakana hoy aho no miantoka madama fa tsy izaho. Rehefa tafaverina aza ianareo dia mbola eo ny fanomezana sasany. Tombontsoa manaraka ny karama tsy feno hatramin'izay telo volana izay. Ka tsy mbola hahafaly anareo va zany? Hay, tena mahafaly tokoa tompoko, afa-po tokoa izay e, Andriamanitra anie hitahy anareo mpitondra. Misaotra betsaka. Dia izay ary no izy. Mbola lavidavitra ihany koa no alehako ka dia hanome baiko an'ireo miaramila hitondra anareo rahampitso aho. Miomàna ianareo madama. Nampiantso anareo telo mianaka manokana mihitsy aho aty amin'ny biraoko satria Nampahonena tokoa ny nahita anao teo am-pitsarana Andriamatoa Razakarivony. Ieny tompoko. Efa fantapantatro mialoha fa tondro-molotra ny nahazo anao saingy tsy mahalala loatra izay fiaraha-moninareo any Ambatoboeny aho ka dia mitsara araka ny lalàna ihany no tsy maintsy ataoko. Misaotra anao be dia be tokoa Andriamatoa Mpitsara fa dia natao hitady ny marina nareo fa tsy dia hampigadra ihany sanatria. Nalahelo tokoa aho raha nanonona taminao ny teny hoe mety ho voaheloka na ho faty satria mpioko sy mpanohitra fanjakana. Tsy tao an-tsaiko mihitsy izany tompoko. Eny hoa fa efa nandidona ihany ny marina ka tsy nanohizako fanontaniana hafa entina hamandrihana anao hilaza ny mifanohitra amin'izany ka dia naleoko naka avy hatrany ny dossier-nao sy ny hevitr'ingahy Delorme, ny lehiben'ny distrikan'Ambatoboeny izay iasanao ary izay no ohatran'ny naha ela azy kely. Iangaviako ianao tompoko mba hampita ny fisaorako azy satria ianareo no manana ny fomba fampitam-baovao haingana. Tsy maintsy manatona azy koa mantsy nareo raha vao tonga any ka. Hanatrika azy tokoa aho raha vao tonga any. Kanefa kosa mba tsara raha sitrakao tompom-pahefana ny mampandre azy mialoha. Eny e, hotanterahako izany raha izay no fandrenao saingy mbola mamerina ihany aho fa tsy maintsy manatona azy nareo ho fanajana. Efa nihaona tokoa izay alohan'ny hiaviana aty Antananarivo tompoko, nefa tsy mba nilaza an'izany rehetra izany izy fa dia nandefa ihany ko. Omeko rariny izy satria ny soa atao ry madama tsy dia mba tsara fitantara fa. Ny hanaovana izany no tokony hahatsapa tena. Menatra anao indray ary ingahy mpitsarako. Azafady fa diso iny teniko iny e. Tsy diso ianao ka, satria te hahalala zavatra. Saingy nentiny amim-pahalalam-pomba ilay izy ka dia izaho no milaza ny marina nanavotany an'ingahy Razakarivony. Hay ve izany no izy e? Tamin'ny nampiantsoany ahy dia efa mba naneho ny heviny ihany izy mba tsy handemeko saina. Kanefa tsy mbola fantatra izay ho fandehan'ny toe-draharaha, ka dia ohatry ny teny mandeha ho azy ihany izany teo amiko tamin'izany fotoana izany. Izany no izy tompokolahy. Efa fara hevitra no nangatahako io fanazavana io taminy, dia nofafahanao madiodio ny vokany. Ah! Fisaorana lehibe tompoko no atao anao, ka dia Andriamanitra anie homba anao mandrakariva sy ny fianakavianao. Tena zava-dehibe mihoatra ny fanomezana izay teny izay ry izy telomianaka fa dia misaotra indrindra, misaotra ary ho ela velona ihany koa anie nareo. Ka inona no mba azonay atao aminao tompoko? Ah, tsisy ka, tsisy. Za aza no mba hanome vatsin-dalana kely anareo amin'izay misy ato am-paosiko ato e. Adray. Na ny mahita an'ireto ratra aminao ireto ihany aza ve Andriamatoa Razakarivony dia tsy mba ampahonena ahy? Ah, dia mbola isaorana anao daholo izany tompoko. Ah, ka manaona anefa izao aloha ny fahasalamanao indrindra ireto ratra ireto? Eh, efa tsy maninona intsony ireo tompoko. Sady efa misy fanafody nampanarahan-dry zareo ihany ka. Ay, dia sitrana soamatsara ary e. Eh, misaotra indrindra tompoko. Fa ny dossier-ko ve miaraka amiko? Aa, ny miaramila hitondra anareo ihany no misahana ny famerenana azy any amin'ingahy Delorme. Ary ity ny vatsin-dalanareo mianakavy kely dia tongava soa e! Aa, mino aho fa ho tena faly nareo rehefa mby ihany satria ny fetin'ny 14 juillet koa efa akaiky. Eny tompoko. Tena faly tokoa tompoko saingy tsy mba afaka hanatitra gisa iray ho anareo akory za. Aza be eritreritra ny amin'izany re fa raha tahin'Andriamanitra dia hisy ihany ny hihaonantsika satria mety handalo any izay amin'ny andro fialan-tsasatry ny ankizy alohan'ny hiantenana an'i Mahajanga. Hay! Dia tongava ary fa faly tokoa izay handray anareo tompoko ô! Manampy izany tenin'ny vadiko izany tompoko dia Mbola mamerina ny fisaorana eram-po eran-tsaina anao amin'izay nataonao nandritry ny asanao izay sy fanomezam-batsin-dalana tompoko. Inona re ny isaoranareo fa dia nanao ny asanay fotsiny izay, sarotra ny hanameloka olo-marina ka. Izay ary ny izy fa ka dia veloma indrindra ry izy mianakavy a. Volana jolay 1948 tadidinao ihany angamba Rivo an? Eh, tadidiko io fa tohizo ny tantaran'i Dada e. Za rery aloha no tany amin'ny lehiben'ny distrika tamin'io, isika avy aty Antananarivo iny. Tonga ianao Andriamatoa Razakarivony, ka efa salama tsara? Eny Monsieur l'administrateur. Ee, ka vonona tsara zany handray ny asa aman-draharaha rehetra? Efa ara-dalàna tokoa tompoko. Ahay, dia Mamerina ny fiarahabana anao indray ary aho. Arahabaina ianao fa afaka soamatsara. Eh, faly ihany koa Andriamatoa Lehiben'ny Distrika mamerina ny fisaorana anao tamin'ny fanampianao ny mpitsara ka nahitana ny tena marina, hanafaka ahy tamin'iny raharaha politika nanondrotondroana molotra ahy ho mpanakorontana ny fitadiavana hanonganam-panjakana iny. Tsy tiako mantsy ny hidera-tena ka hilaza aminao mialoha f'efa tato amiko ange ny dossier-nao e! Saingy raha nanakana mialoha aho fa tsy namela an'ireo mpitsara hanao ny asany dia tahaky ny didy jadona sy fanivahivana ny asan-dry zareo izany ka rehefa hitako ny ady sarotra nahazo anao vao niditra an-tsehatra. Ka dia ho ela fanapahana eto aminay Ambato Boeny ianao tompoko. Eny e, fantatray tokoa fa tsy dia sitrakareo Malagasy izao fitondranay vahiny izao. Nefa izany moa ny zava-misy amin'izao fotoana ka atao ahoana? Dia iainana ihany koa. Ny teniko dia izao, misy eran-tany ny tahaka izao mba hanatsarana ny fiainam-pirenena mbola mahantra ho lasa mandroso any aoriana, fa tsy tahaka izay niainanareo teo aloha intsony akory. Fantatray tokoa fa miezaka ny hahatongavanay amin'izany ianareo frantsay ka inona moa no azo atao fa tsy ny misaotra anareo hahaleo hahalasana? Ny manaraka dia aoka mihitsy aloha ianareo tsy hanohitra na hikatsaka an'izay ho fahaleovantenanareo fa manjary manery anay hamongotra an'ireny milaza azy ho tia tanindrazana ireny nefa mbola vitsy ireo manam-pahaizana hitondra ny tany sy ny fanjakana. Ny fianarana ho hatsaraina, ny hopitaly tsy mbola mahenika an'i Madagasikara, ny taozava-baventy toy ny tetezana, lalana, ao koa ny fampandrosoana ny varotra satria ianareo manankarena amin'ny harena an-kibon'ny tany, ny vokatra sy ny zavaboary tsy lazaina intsony. Hum, matanjaka ara-pitaovam-piadiana tokoa ianareo ka dia manao izay danin'ny kibonareo. Tsy mankasitraka izany mihitsy ny Malagasy tsy vaky volo, fa dia noho ny tsy fidiny dia manaiky. Akory atao fa dia manaiky ny didy jadona e! Na izany kosa aza anefa dia efa fanompoan-tanindrazana ihany izany. Ah, lasa eritreritra be ianao izany Andriamatoa Razakarivony a! Ah, mbola mandeha ny saiko Andriamatoa lehiben'ny distrika tamin'iny raharaha nahavoa ahy iny ka niteny irery aho hoe iza no nahavanon-doza? Eh eh, aza dia mamaky loha be loatra amin'izany intsony ianao fa mbola ho hitantsika eny ihany ny marina e! Ny asa ihany no ataovy tsara ary aza mitady na mieritreritra fanoherana toy ny ataon'ireo mpitarika politika ireo fa tsy hisy vokany mahasoa izany. Fahafatesana aza no hita aminy. Ka eo nareo ihany no manao fitenenana hoe mort pour son pays est ainsi digne sort. Na voninahitra ny maty ho an'ny tanindrazana. Ah, ka eny ary e. Aoka hijanona eo ny resaka. Ah, sao mantsy ho lava loatra. Hiverina hiasa ianao ka dia mirary soa ny hahavitanao an'izany tahaky ny nataonao taloha. Mahereza. Ah, ity ny lakile. Eny ary tompoko, fa dia misaotra indrindra amin'ny fananarana sy fampaherezana. Ary hono hoa Andriamatoa Lehiben'ny Distrika? Mhm, ahoana, mbola misy tsy azonao? Efa mivoha ange ny tranon'ny fiasako ao e! Ka asa na nomenao lakile hafa izay miasa ao na. Tsia an! Sao dia nisy namaky? Asa? Soa ihany f'efa aty amiko daholo ny vola azo nandritry ny herinandro. Ndeha jereo haingana sao misy dossier tsy ao dia karakarao daholo ny tokony hatao fa ny fetin'ny 14 juillet ty efa akaiky. Aza matahotra ianao tompoko fa hiezaka aho hahatomombana ny asa. Lasa ary aho tompoko ô. Ah, mandrosoa ianareo ry ingahy mpiadidy. Eny tompoko. Mahazoa seza. Tahaky ny vahiny indray ianareo izany ato amiko ko. Misaotra tompoko. Eny ary ka akory izato dianareo vao maraina. Angaha tsy mba hiomana hanatrika ny fetin'ny 14 juillet e? Dray e, efa vonona amin'izany mihitsy tompoko nefa tonga am-panajana aloha izahay mivady hiarahaba anao ray aman-dreny mpitondra anay vahoaka. Tratr'izany fetintsika izany. Za koa faly miarahaba anareo amin'izao fetim-pirenena izao. Ary mbola mirary anareo koa ho tratry ny ho avy ihany koa e. Manaraka izany tompoko. Ie. Ireo misy vorona vitsivitsy. Ah. Karazany izy ireo no fodiana entina hanajana anao ray aman-dreny amin'izao asaramanitra izao. Ny antony iray koa dia mba anehoanay ny fifankatiavana frantsay malagasy e. Koa enga anie ho ela velona ianao sy ny vady aman-janakao. Ah, faly loatra ny foko amin'izao ataonareo izao. Marina tokoa fa ray aman-dreny mpitondra fanjakana eto Boina aho. Nefa na aty ambanimbany aty aza dia tsy nataonareo ambanin-javatra fa indraindrainareo fatratra tokoa. Ka fisaorana eram-po eran-tsaina no atolotro anareo ary samy ho ela velona anie isika rehetra. Toy izany koa ny fiarahantsika miasa eto ka tsy ho voasembatsembana. Raha eritreretina aza ry izy mivady an! Eny tompoko. Dia tokony ho izahay no hanome anareo vahoaka tombontsoa be nefa moa fitia mifamaly ny antsika ka dia misaotra e! Tsy misy isaorana izany tompoko fa Adidy amin'ny ray aman-dreny no mariky ny fitiavana sy fiaraha-miasa ka dia hitondra fahasalamana re Andriamatoa Lehiben'ny Distrika ô! Marina tsy sahirana ianareo mivady ka tsy lasanay daholo ve ry zareo ny tao amin'ny tranomborona tao a? Aa, tsy re tompoko ô, miompy ange izahay e! Izany tokoa ka. Rehefa mahavokatra dia mivarotra, Na hanomezam-boninahitra ny lehibe rehefa tonga amin'izao fotoana izao? Eny ary e, ka dia mirary ny hahavokaranareo avo roa heny noho izao ary zahay e. Misaotra tompoko o. Za koa dia mbola mamerina ny fisaorana mitafotafo ho anareo ihany. Misaotra anao manokana madama. Eny ary monsieur l'administrateur fa Andao hanao vetivety aloha hiomana. Fa za angaha moa nandroaka anareo sahady e. Ka tsy izany fa sao dia mbola hiomana ihany koa ianao ko. Eny e, fa ny valin-kafatra ange mbola misy e. Tsy inona akory izany fa ianareo koa. Mino aho fa hanam-bahiny ka dia ireto misy karazan-java-pisotro mba ataoko cadeau anareo. Ao ny maherihery, ao ny antonontonony, ny vehivavy sy ny ankizy ka dia hahatonga fahasalamana anie izy ireo raha hosotroinareo ary hahatonga fihevanana maharitra kosa raha hanasana an'ireo izay mety mba ho vahininareo e! Ka tsy ho mamo amin'ireto ve Andriamatoa Administrateur ireo borizano sy ny sasany ho tonga ao aminay? Eny tokoa tompoko! Fety ange ny andro ry izy mivady e! Eny e! Aoka mba samy ho faly ny vahoaka fa ny manao hadalana na mifamono na manao tsinontsinona ny hafa, eny fa na ny manao barofo zavatr'olona no tsy eken'ny lalàna ka zay no tandremo fa masiaka amin'izay lafiny izay a! Eh, mahazo mandry ivon'ny vato ianao tompoko fa raha ny olona eo ambany fahefako indray dia Efa mba be ihany ny fiaraha-miaina nampianarina azy ireo ko. Ny faniriako izany an, dia ny hanaovantsika rehetra fety sambatra e. Eny tompoko ô. Dia izay izany aloha fa mbola hiomana hanatrika ny fankalazana aho. Ka dia hisaraka vetivety tsika. Ary tandremo sao tsy tonga fa ho foana eo ny toeranareo miara-miasa amiko a! Dia ho avy tompoko fa aza matahotra ianao e, aza matahotra ianao. Ohatra e! Inona daholo koa ireto olona maromaro eto an-tokotany ireto? Ry zareo Borizano sy ny namany ireo e! Tahaka ny isan-taona ihany re ry Bako, mba tsarovy ny lasa e! Hay moa! Fa angaha tsy mba tany amin'ny fety izy ireo e? Tsy mba nanao izany ireo fa tsy maintsy manatrika foana. Saingy avy hatrany dia naka aty izy fa isika aloha tany amin'ny fanasan'ny lehiben'ny distrika. Ka dia mbola hanao ny sakafo tsotsotra ho azy ireo izany ko. Aza ataonao mampahory ianao izany fa efa misy mpanampy efatra miaraka aminao e. Efa fanao isan-taona koa nge izany no atery aloha e. Hono hoa e. An? Raha aterin-dry zareo ato daholo izany ireo karazam-borona be dia be ireo dia aiza no asiana an'izany rehetra izany? Izany no fanajany antsika ka ho atosika eo hiverina indray ve e? Ka maninona moa? Angaha mahadiso? Ah, dia alahelo mafy izy ary ho lasa eritreritra izay tokony izay vorona averinao fa manavakavaka ianao. Olona tena tsotra ange ireo ry Bako e. Matoa izy tonga eto manao izao fanatitra izao dia tena vokatry ny fony sy ny fitiavany eo amin'ny fomba fitondrana azy. Hay ka isika ve Razaka dia ambony taky ny inona? Aza manao an'izany ianao. Isika no tsy mahatsinjo an'izany fa izy ireo kosa mba mihevitra antsika ho toy ny olona tsongoim-bolo amin'ny lafiny rehetra eto amin'ny tanàna. Hay! Ka raha tsy voalohany dia mba mety ho faharoa na fahatelo. Dia ok ianao hangina fa efa eto akaikin-dry zareo izy io. Akory aby nareo tompoko. Salama re fa dia misaotra e. Faly miarahaba anareo tratran'ny fety izay tompoko. Eh, dre misaotra indrindra e, misaotra indrindra tompoko. Fety moa ny. Zay ve vao tonga nareo ry dada sy neny? Hay, mbola nasain'ny lehiben'ny distrika re izay Rivo a! Nefa nisy nitady anareo maika dia maika teo. Ah, iza izany ry se? Ah, le havan'i Ratsifa naman'i dada iny. Ah, tsy nanafatra angaha izy hoe haninona? Tsy fantatro. Fa dia mila anareo maika fotsiny hono izy e. Andao ary re aloha ho any e, sao dia toy an'ilay birao novakian'olona. Dia efa oviana ve re iny dia izay vao hilaza ry zareo? Andao re aloha vetivety e. Azafady indrindra ry zalahy fa tsy ho ela izay e. Tsy ho ela izay e. Tsy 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 mingarapetra eo. Tao satria. Fa inona ary ity antso maika ity Razaka? Hum, tsy misy mahalala fa any mahita azy e. Zay izany no tsy nahitana azy tany amin'ny fetiko. Marary izy izany raha atao ny vinavina a. Olona matanjaka be iny dia hararirary foana. Ny aretina angaha mifidy? Rehefa mety efa miteny izy vao taitra ko. Ah, reo tokoa fa misy mivorivory eo an-tokotany. O Razaka, sao dia maty? Ohatry, maty ve hanafatra e? Ka isika ange taratara vao tonga e. Aiza no ahalalana ny zava-nitranga teo anelanelan'izany? Ah, ok izay aloha fa efa tonga isika e, ok izay aloha. Mandroa ary nareo tompoko. Eny tompoko. Eny tompoko. Ah. Ody ry ingahy Radosefo ô! Mandrosoa nareo ry ingahy Rapedy ô! Ee, ah, ka manahoana se izany? Tô tampotampoka be? Eny tokoa. Marary ary izy mivady a. Marary? Ee. Tena marary fa tsy hoe aretina mandalo vetivety fotsiny e. Ah, fa naninona vetivety teo se nefa olona matanjaka be io? Eny tokoa, naninona hoa ianao ry Ingahy Rajosefo? Nanafatra anareo ary izy mivadika. Ee. Henoy tsara fa tsy fantatro intsony izay ora hahafatesako. Aa, ka tokony hakana dokotera ianao izany sao tratra aoriana loatra ko. Henoy aho aloha vao mandeha amin'izany nareo e. Ah, sao hanenenana ry ingahy Rajosefa fa aleo aloha haka dokotera izahay a. Ny ny tsodranonareo no ilaiko ry izy mivady a. Ka mba henoy aho a. Andray, Mampalahelo ahy ianao marina a! Zao no izy ry izy mivady. Ie. Nanao nanao ratsy taminareo aho. Ah, fa fa ahoana izany ry ingahy Rajosefa? An? Nialona anao mafy teo amin'ny toerana misy anao io aho ry ingahy Razaka satria tena nankasitrahan'ny lehiben'ny distrika fatratra ianao. Noho ny fahaizanao ny asa. Nomeny ho sahaninao. De de zay ve ry ingahy Radosefa no mamparary anao toy izao? Eny tokoa. Eh, tsy izay fa inoy tsara aloha e. Niriko dia niriko tokoa io toeranao io mba hananako fiafarana tsara. Niriko ny mba ho tsara fitondran-tena eo amin'ny mpiara-monina toa anareo e. Ka nefa ange isika iray asa ihany e. Eny e. Azonao ianarana tsara raha mety sy tsara ny fomba fiasako sy ny fiaraha-monina fa tsy tokony hivily lavitra anao ratsy mba hahazoana izany toerana irinao izany. Mety ny adalam-pitsiriritana loatra re tompoko ka. Nitady voninahitra tsy mbola hatonina ny tena e. Hum. Noho izany dia nieritreritra zava-dratsy mba hampiala anao teo amin'ny toeranao io. Nitady ny hamono tsikelikely anao mihitsy tamin'ny alalan'ny fanafody ratsy mihitsy aza aho. Andry. Kanefa kosa tsy izay e. Tsy izay no sitrak'Andriamanitra ka nanomezany famaizana mafy ahy toy izao hitanareo izao. Andray? Dia ianao ve izany Andriamatoa Radosefa no nanao an'ireo zavatra rehetra tao amin'ny birao an-dRazaka ireo? Eny tompoko. Andriamanitra o! Fa nahoana loatra re? Ah, ok ianao ry Bako, tsy hanao teny mampalahelo azy intsony a! Sao hampihombo ny aretiny fa ze tadiaviny no ataontsika raha sitrakao. Hay! Jereo, jereo ity tenako mivontovonto daholo tahaky ny boka ary efa mivoaka rano. Ka ny angatahako dia aminareo dia ny hamelanareo ny heloko isa satria hoy aho tery aloha hoe tsy fantatro intsony izay ora sisa havelomako. Ohoka re tompoko ô! Mangataha tsodrano aho raha mbola misy azo atao mba ho sitrana. Hanao izay hahafa-po anareo aho ary manome toky amin'ny foko sy fanahiko fa ho havanareo akaiky tokoa e. Izao no izy ry ingahy Rajosefa a. Eny ingahy Razaka. Hivavaka andro aman'alina ho anao izahay ary haka dokotera araka ny mba takatray hanasitrana anao ka dia maniry ny fahasitrananao ary Andriamanitra anie hanamaivana ny hirifiry mahazo anao. Misaotra indrindra tompoko. Fa misy adinoko kely e. Dia ny nahatonga anao ho tsaraina tany Antananarivo izay saika hamonoana anao ho faty. Fa, fa, fa ahoana koa izany ry se Rajosefa? Mbola izaho, mbola izaho ihany koa no nanondro molotra anao ho mpikomy hanongam-panjakana frantsay re a. Hay ve e! Hay ve dia mbola nisy an'izany koa e! Aoka, aoka, aoka ry Bako fa aza tairina amin'izany fanontania izany intsony izy fa zavatra efa vita izany e! Rano raraka iny ka tsy azo raofina intsony. Handray re ry Tompo ô! Aoka hoa! Izay zavatra efa vita, efa vita ny amin'iny e! Koa dia mifona sy mivalo eto anatrehanareo aho. Raha azoko natao ny handohalika dia nataoko tokoa izany. Saingy tsy mbola afaka miarina noho ny hamafin'ny aretiko. Ary tsy omeko tsiny nareo raha tsy hitsabo aho. Hum, tsy ianao an'izany izay ry Ingahy Rajosefa fa dia ny mivavaka sy hanampy anao amin'ny fitsaboana no ataonay mba ho sitrana soamantsara e. Ka ratsy be ange ny nataoko anareo e. Eny fa dia misaotra anareo eram-po eran-tsaina tokoa tompoko fa tsy hanrohy intsony izay ratsy nataoko izay aho. Ary aza dia miteny be intsony aloha ianao e. Eny hoa. Makà aina tsara fa andeha haka dokotera izay. Dia misaotra indrindra tompoko. Eh eh, mangina ry se fa tsy handao an'i se mihitsy izay e. Misaotra e. Tsy misy tsy diso eto ambonin'ny tany fa ny famela heloka ihany no zava-dehibe indrindra rehefa mahatsiaro ny fahadisoany. Ody ny aty e! Aiza nareo ry Ngarapedy ô? Andray! Hay ve ingahy Rajosefa e! Mandrosoa re nareo e! Handroso an'inona indray re ry Madame Rapedy a! Fa tsy aleo ve aloha eto ihany? O Razaka a! Ô Razako o! Midina re ianao fa tonga ato ange ry ingahy Rajosefa e! Ho avy aho e! Hay ka dia ho eto fotsiny ve ry ingahy Rainy a! Mandrosoa aloha e! Eny ary e! Androso ihany rehefa avy eo fa aleo aloha eto ihany ka! Ah! Arahabaina ry se Rajosefa fa sitrana soamantsara a! Misaotra indrindra ry se fa tena mahery ny tsodranonareo a! Izay mbola nampiana fitsaboana ihany koa. Koa dia Andriamanitra ange homba anareo miandrakariva e! Dia ho lava velona ary manome toky izay mianakavy kely fa ho mpihavana akaiky isika. Izahay ange ry Ingahy Rajosefa taky ny fitaovana nitondra ny mpitsabo fotsiny e! Andriamanitra no tena nahasitrana anao? Eny e! Kanefa tsy mba ho azo atao kosa ve ny midera ny hatsaram-panahinareo fa tsy nitahiry alahelo taminay e? Ah, raha izany no atao ry se tsy ho afaka lolompo ny eto an-tany ah! Fa dia mahafinaritra izao e! Ho tohizana amin'izay ny fihavanana. Ka noho izany ry izy telo mianaka manao fanomezana anareo ity omby vositra ity izay mianakavy. Oadray! Noho ny soa be tsy hay hovaliana vitanareo taminay e! Ary eto koa izahay dia manan-kevitra ny hanao fati-drà aminareo raha sitrakareo tompoko. Mba hahamafy orina kokoa ny fihavanantsika re a! Ah, Andriamanitra no isaorantsika ry Ingahy Radosefa fa izahay dia olombelona manam-pahadisoana ihany koa e! Ka hoy ny vavaka nampianarin'ny Tompo hoe, Mamelà ny helokay tahaky ny namelanay izay meloka taminay. Eny tompoko. Ary ny fati-drà aoka hijanona iny satria efa i Kristy no velona ato anatintsika. Eny ary tompoko, koa dia indro ary ny omby vositra ho mariky ny fisaoranay sy ny fihavanana e! Andray. Ka ataonay aiza io ry Ingahy Rajosefa? Andray re ry Madame Bako. Ze anaovanareo azy re tompoko fa efa vokatry ny fonay e. Misaotra betsaka a. Tsy isaorana tompoko. Ah, manalasala be ihany ry se ty izy ty a. Nahoana e? Satria tsy dia mahay miompy azy ireo zahay sady na ny vala asiana azy aza tsy misy ko. Zay indrindra manko. Ah, izahay anefa tsy hamerina ity ho anay intsony ry se Rapedy a. Fa dia efa vonay ho anareo io. Ah, zao ary no izy e. Eny hoa. Hiantso ny manodidina isika mirahalahy. Ah. Dia ho vonointsika eto an-tokotany ny omby ary ho zaraina amin'ireo mpiara-monina eto amintsika mba ho nofon-kemitam-pihavanana araka ny fitenenana e. Sa tsy mety izay? Ouh, tena mety be, tsara mihitsy izay hevitrao izay. Fa zao re ry izy mivady ô. Ie. Ho faranako ny teniko alohan'ny hirosoantsika ho amin'izay. Eny ary ry Seka dia tariho ary e, tariho. Ah, iarahantsika mianakavy aleviny impito mandifotr'olona ny tondro-molotra sy ny toetra ratsy vokatry ny hevitra tsy mitovy ateraky ny politikan'ny mpanjanatany e. Ka hototofantsika fahamarinana iainany ambany lanitra ampifankatiavana. Ah, tohanako tanteraka mihitsy ny hevitr'i se. Ka enga anie hitovy hevitra tokoa isika Malagasy hitaky izany fahaleovantena izany, fa tsy hisy ataon'ireo mpanjanaka saribakoly hanapotika ny tanindrazana. Ho tonga anie ny fahafahana. Ary avelantsika eo iny resaka iny sao hisy mpanondro molotra vaovao indray eto amintsika ka hanahirana. Ny hery tsy mitovy. Ok zay ry serapedy fa mazava tokoa zay a! Nahazo lesona tsara tokoa. Aleo mandeha miadakadana nefa tonga soamatsara, toy izay maika tsy faingana ka manjary fihemorana indray no hita e! Izany tokoa. Ah, zay anaka no tantaran'ny tondro molotra 1948 niainako. Ary tsy niery taminareo mianaka ny sasantsasany. Ohatran'ny tsotsotra ihany no mba tadidiko ry dada ka dia izay no nitiavako namerenanao an'izany amin'izao fotoana iainantsika izao. Ah, tsotsotra hoy ise satria Mbola kely se tamin'izany ka tsy nanana adin-tsaina loatra fa mafy tamiko sy ireo namana maro izay tsy nanam-po ny ho afaka. Fa na izy ho tifirina, na izy higadra mandra-pahafaty, na izy halefa sesitany. Ka nisy mihitsy aza ny maty tany am-pigadrana sy tany an-tsesitany. Zany a? Ee. Betsaka koa ireo novonoina tsy hitan'ny havany ny fatiny. Izany rehetra izany dia vokatry ny fitiavana tanindrazana, fitakiana ny fahaleovantena, nefa. Nolazaina fa mpanohatra fanjakana sy mpamadika? Izany no izy anaka. Resaka hafa indray ary ity ry dada a! Hoe hoe ahoana? Hono aho. Hum? Tsy mba manana ray tam-po ve aho? Ah, nanana zandry lahy kely se saingy notezaina enim-bolana dia maty noho ny fahatairan-dreniny se naheno ny feom-basy nitifiran'ireo tia tanindrazana namana. Torana ary nianjera mafy tamin'ny tany ny zazakely. I reniny se aza saika nanaraka azy fa soa ihany voavonjin'ny dokotera. Ok izay fa mazava ry dada. Na dia tsy voalazanao aza ny sasany tiako ho fantatra. Aoka mihitsy tsy ho lazaiko satria mety hamily ny sainareo tanora ankehitriny ka hahavita zava-dratsy amin'ny tsy manan-tsiny nareo. Dia misaotra anao indrindra e. Misy ho eritreretinay taranaka aty aoriana izany rehetra izany. Izay tenin'i se faran'izay indrindra no tiako hamafisina. Ka izao no izy Rivo a. Eny ry dada. Raha toa se ka mahavita any aoriana any dia ataovy tantara velona izany fa zava-nisy. Ataovy boky na aseho vahoaka amin'ny alalan'ny tantara an-dapihazo na izay zava-misy any aoriana azon'ny se mampahafantatra azy amin'ny vahoaka sy ny taranaka any aoriana any fa izany santionany iray tao anatin'ny fijaliana maro niainanay teo amin'ny fitadiavana ny fahaleovantena mba hiadananareo zanaka amam-para. Misaotra ry dada. Tondro molotra. Tantara nosoratan'i Raja Jean Rivo. Novelomin'i Nofy, Solofo José, Christophe Rabearimanana, Ulick ary Zoma Mirina. Niaraka tamin'i Saoly. Nandra ny feo, Noely. Nandrindra ara-teknika, Onja. Nanatontosa, Solofo José.